Toy izao ndraiky avana ny teny zaraina nomena antsika anio anaporofo ny herin'ny finoanao azy Kristy. Amitrafo aminao olona ny tompo na dia tena miatrika olana saribahana azy ianao. Araka ny voasoratra ao amin'ny Isaia 4:10 amin'ny anaran'i Jesosy hoe fa na dia hifindra aza ny tendrombohitra ary na dia hihetsika aza ny ahoana, tsy mba hiala aminao ny famindrapoko ary tsy hitsoaka ny faneken'ny fihavanako, hoy Jehova mpamindrafo aminao. Ho gaga ny hafa ahitany vokatry ny finoanao izany. Araka ny voasoratra ao amin'ny Asana Apôstôly 2:17-20 amin'ny anaran'i Jesosy hoe ary noho ny nahita ny fahasahisahin'ny Petera sy Jaona izy sady nahalala fa tsy mba hampahay lalàna, nanampianarina izy roalahy dia gaga izy ary fantany tsara fa efa niaraka tamin'i Jesosy izy roalahy. Ary noho nijery ny lehilahy izay efa sitrana nitsangana teo aminy izy dia tsy hitan'izay havaliny. Mahereza matoki, ombanao ny tompo, mivavaka isika ray eo na tsy mbadika ny fiainako ny ninoko fa Andriamanitra mpamindrafo ianao, misaotra anao lasa mampiasa sady mampamokatra ao amin'ny fanjakanao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-piaona tompoko.